Aps. Ah bonjour ki e. Ah salama, ela ki izaho vaovao maresaka. Eh, fa metimety mihitsy anie ndry izany e, niova be mihitsy izy ohatran'ny taty amin'ny farany teo. Misaotra ki e, tsy maintsy mbô ohatr'izay e. Mbô mba mihetsiketsika koa moa ki indraindray. Misy vaovao mihitsy ki fa izany hoe atao ahoana moa somary sadaikadaikatra ihany ny lazan-dry an'ilay izy manoloana ny Ny toe-javatra misy amin-dry sy Mahefa amin'izao. Fa misy inona ny aminay sy Mahefa? Tsy azoko. Ka, ka tsy izany fa ho atao raharaha tsy ho atsy anie ankizy izay sy Rado e. Inona akia maha sadaikatra an-dry amin'izany? Tena vaovao mahafaly tsara be aza izany. Tena tsy haiko loatra akia ny fomba ilazana an-dry amin'izy akia ry Naps fa tandriky tamin'ny herinandro ambony angamba, herinandro roa angamba zay dia indray mantsy andreo amin'ilay fivarotana misy anah zany an, amin'ilay fivarotanay ao manao cash point zay, dia amin'ilay hitandreo ilay mobile money ireny zany, dia tonga tao ange hoa akia aty Mahefa Andry tamin'izay e, dia tonga avy any satria hono hoe nisy nandefa vola hono izy tamin'ilay application hoe tap tap send, dia nojereko tamin'ny internet mihitsy zany izy io dia hoe olona avy any Europe dia mandefa vola aty Madagasikara, humm, dia izany hoe vola euro navadika ariary izany ilay izy dia raisiny aty Madagasikara amin'ny orange money ilay izy na amin'ny airtel money io, humm, dia ohatran'ny toa hoe misy bonus izany koa hono amin'izao rehefa misy code promo apetraka ao izany eo, ohatra hoe code promo hoe voanjobory deux ohatra dia tonga dia mahazo bonus cinq euro ianao rehefa mahazo an'ilay vola, humm, dia ohatran'ny nalefany tamin'izay ilay izy dia hoe haka an'izay vola izay nahatongavany tao hozy ndry. Vola anie akia izany nalefany tao izany ry Naps e. Izany nalainy tao izany moa izany dia nalefan'olona tany e. Fa sûrement ki vehivavy tany mihitsy no nalefa satria izy mitantara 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 eny an, dia henoko mivoaka ny vavany mihitsy hoe hay dia nomena anah akia ilay izy fa tena vehivavy mba mahafinaritra. Ha! Vao naheno an'ilay izy hoe handray tsy vanona mihitsy alika maty ity. Tena hozy ndry tena tena hoe tsy vitan'ny gaga a, fa sady talanjona an, gina, kepoka, revo a, Tena ze ambaratonga fahagagana rehetra rehetra fa tena kepoka akia za naheno an'izay ry Naps a! Ie, fa za tena latsaham-baratra mihitsy ny ahy maheno an'izany. Ie, le ambaratonga ambony indrindra amin'ny fahagagana sy ny amin'ny resaka mahatalanjona mihitsy ny ahy miheno an'izany teny indray satria hitandry matoa tsy hitandry elaela izay a, nisy asa hitako tany Europe mission kely teo amin'ny enim-bolana teo le izy, de zay nahatonga andry elaela tsy nahita anah de Za ihany a le nandefa vola anazy tamin'iny kia. Ie satria hoe hanamoramorana anazy de hoe aleo nalefa tap tap send le izy de amizay tonga de tonga any de alainy fotsiny a satria hanao raharaha mantsy zay azondry de. Raha ndry ve nandefa an'izany tsy efa fantatro e! Tsisy ze tsy fantatro akia ze hitako eto mandalo amin'ny masoko fa fantatro vehivavy hafa mihitsy iny. Ie, efa azo lazaina hoe mpivady izay roa dia nisy zavatra sasany natao tamin'izy nandoa azy dia ny sasany izany izaho no nanao azy dia tonga dia nalefako an'azy ilay izy hoe izaho izany mikarakara resaka ilay toerana anaovana ilay lanonana dia izaho ihany nandefa an'iny, tadidiko tsara mihitsy. Ie. Hay. Hay. Veloma akia dia dia mirary soa.